Nefa dia io volavolan-dalàna momba ny fampitsoran-keliko io no tokony hodinihana voalohany satria miantoka ny siny ny fitoniana ara-politika eto amin'ny firenena. Liantsoka Milso. Manomboka androany ny fivoriana tsy ara-potoana voalohany etỳ am-parlementany Tetezamita. Araka ny fanazavan'ny filohan'ny kongresin'ny Tetezamita dia anisan'ny volavolan-dalàna hodinihana voalohany momba ny siny na dia efa nodinihana tetỳ azy io volavolan-dalàna io tamin'ny herintaona volan-dalàna. Tsy midika anefa io famerenana io fa foanana avokoa ireo lalàna efa nodinihan'ireo parlementera teo aloha. Misy notazomina ary misy ny ahitsy sy amboarina anaraka ny toetra ara-politika. Tsy hoe foanana be fahatany fotsiny ny zavatra rehetra izay efa nodinihana teo aloha fa izahay zany dia mahita hoe Tetezamita tena izy no iarahantsika izao, Tetezamita vaovao no iarahantsika izao tsy maintsy lalàna vaovao no apetraka hitantanana ny tany sy ny firenena. Anisan'ny nodinihana mandritra ity fivoriana tsy ara-potoana voalohany ity ny volavolan-dalàna momba ny fankatoavana amin'ny fifanarahana tany Cotonou, ny volavolan-dalàna mikasika ny fampindramam-bola avy amin'ny banky iraisam-pirenena momba ny fandaharana asa momba ny tontolo iainana PE3 ary ny fanomezana na don avy amin'ny banky ihany momba io fandaharana asa io. Tsy anisan'ny nodinihana ny famotsora-keloka izay antoka ny fitoniana ara-politika raha ny hevitry ny mpikambana. Tokony hanao le projet d'amnistie aingana dia aingana zany ny fanjakana mba hisiany le mesure d'apaisement hirosoantsika any amin'ny tena fifidianana satria ahoana moa no hisiany ny apaisement raha tsisy ny projet de loi d'amnistie. Amin'ny fivoriana tsy ara-potoana manaraka no iverin'ireo parlementera andinihana io volavolan-dalàna momba ny famotsora-keloka io sy ny lalàna hifehy ny fifidianana. Nanao jery todika ny zava-bitan'ny tafika malagasy sy tombana ho an'ny taona ho avy androany ny ministry ny folo alin-da. Isan'ny nisongadina ny famondrana ny fitantanana ny tetibolan'ny folo alin-da amin'izy ireo mivantana raha tany amin'ny ministeran'ny tetibola teo aloha. Manafaingana ny fizotry ny asa io fepetra io araka ny nambaran'ny ministra satria azo tapahina avy hatrany ohatra ny karamany ireo miaramila mitsokan-daharana. Etsy andaniny noresahan'ny ministry ny folo alin-da ny fampatsiahivana nataon'ireo manamboninahitra lefitra tamin'ny lehiben'ny etat-major momba ny fanalefahana ny etra alain'ny fanjakana amin'ny karaman'izy ireo izay nambaran'ny filohan'ny Tetezamita. Problema izay nentin'ny COJOFAM dia resaka ho an'ny miaramila rehetrarehetra. Izany hoe le resaka retenu sur salaire. Ny resaka retenu sur salaire tsy grogne le izy fa fampatsiahivana ny voalazan'ny filoha tamin'ny 26 juin raika ambin'ny folo sy roa arivo raha nilazaina taminy hoe be dia be loatra ny retenu sur salaire ataony amin'ny miaramila. Na raha nyresahana tamin'ny filoha moa zany zavatra zany dia nijery izy hoe ndasy fa hojerena fanatanterahana azy. Hojerena fanatanterahana azy fa tsy ny izy hoe tanterahana. Ny ampy 470 ireo polisy voarohirohy tamin'ilay raharaha nahafatesana mpitsara tany Toliary ny volana Desambra teo. Vonina ny hiatrika ny fanadiadiana avokoa ireo polisy ireo araka ny nambaran'ny ministry ny filaminana anatiny ankoatran'ny polisy roa izay nialan-daharana ary tsy hita hatramin'izao. Momba ny fanalana ity ministra ity amin'ny toerana indray dia nilaza izy fa mitohy hatramin'izao ny asany satria tsy mbola nisy hatreto ny didim-panjakana nanalazy amin'ny andraikiny. Mitohy raha teo ny fiaraha-miasan'ny polisy-pirenena amin'ny fitsarana araka ny nambaran'ny ministry ny filaminana anatiny. Mamvolony Irina. Mbola mitony fanadihadiana momba ny nahafaty ilay mpitsara tany Toliary taorian'ny délégation judiciaire nalefan'ny juge d'instruction tamin'ny commission mixte d'enquête araka ny fanazavan'ny ministry ny filaminana anatiny. Ny polisy ny zandary miaraka amin'ny mpitsara no mitambatra ao anatin'ity commission mixte d'enquête ity ary ny mpitsara no mitarika izany. Ny ampy 470 ireo polisy voarohirohy tamin'ity raharaha ity araka ny tatitry ny polisy pirenena. Hiatrika commission mixte d'enquête sy ny juge d'instruction atao famitorana izy ireo ary tsy maintsy atolotra ny fitsarana ho fampiarana ny lalàna. Tsy maintsy atolotra ny fitsarana zany ireo polisy ireo. Misy ny système zany satria moa hoe dans le cadre ny commission mixte d'enquête naovana le izy dia anjaran'ireo zany localiser-ndreo olona reo zany ary rehefa avy eo rehefa voasambotra izy dia tsy maintsy manao audition ary mitondra azy indray any amin'ny doyen juge d'instruction. Efa vonina hiatrika famotorana ireo polisy voakasika izany araka ny nambaran'ny ministry ny filaminana anatiny ny contrôleur général de police Rakotondrazaka Arsène ankoatran'ny roa izay nitsokan-daharana ary mbola karohana hatramin'izao. No mafisin'ny ministra fa mitony fiarahany miasa amin'ny fitsarana ary mbola tsy naray tity manalazy eo amin'ny toerany avy amin'ny filohan'ny Tetezamita na ny lehiben'ny gouvernemanta ny tenany. Premier ministre sy ny président ny asa teny milaza fa hoe miala anao dia miala fa jusqu'à présent aloha mbola tsy nisy zany. Ka noho izany dia ataoko ny asan'ny polisy
ary efa manana programmako manokana ihany koa aho mba hoentiko zany anatsarana ny fomba fiasan'ny polisy a. Isan'ny paikady entin'ny ministeran'ny filaminana anatiny anamafisana ny asan'ny polisy pirenena ny fampidirana polisy vaovao misa 700. Vitsy ny psychologue eto Madagasikara satria fito fotsiny isan'izy ireo amin'ny fitaizana ireo zazakamboty anefa dia tena ilaina ny traikefa ahafahana mandray an-tanana ireo zaza ireo satria misy amin'izy ireo no marefo ara-psikolojika. Izany indrindra no nahatonga ny SOS Village d'Enfants iara-iasa amin'ny ISTS na ny fitoerana ambony mampiofana ireo mpiasa sosialy mba hanofana ireo mpiasa ao aminy momba ny accompagnement psychosocial. Tafiditra ao anatin'ny tetikasa fanatsarana ny fampiofanana ireo mpiasa sosialy eto Madagasikara izay toanany Masoivo frantsay izany fampiofanana izany. Tetikasa izay akoatran'ny accompagnement psychosocial dia misy ny fanofanana natokana ho an'ireo éducateurs spécialisés, ireo mpitantana ary ireo intervenants sociaux avy amin'ny fikambanana na orinasa mba ahamatsianana azy ireo amin'ny asa sosialy izay sahaniny. Zato mahery ny isan'ireo nahazo fifanana ireo nanomboka ny volana Aogositra 2024 mandra-pahatonga ny volana Jiona 2024 afa-tsy ireo éducateurs spécialisés izay iofana mandritra ny telo taona. Akoatran'ny SOS Village d'Enfants dia mpiara-miombona antoka amin'ny fanatanterahana io tetikasa io ny Enfants du Soleil. Efa nialefaka ny herin'ilay Rivodoza Kanda izay niditra an-tanety tany Morondava ho Malialina araka ny nambaran'ny sampana mpamantatra ny toetrandro any amin'ny faritry Morombe no misy azy tamin'ny 4 hariva teo ary tombanan'ireo mpamantatra ny toetrandro levina ao amin'ny faritry io ity Rivodoza ity. 540 km isan'ora ny rivotra entiny Kanda amin'izao fotoana raha toka 80 km isan'ora izany tamin'ny 7 ora maraina teo. Foana avokoa ireo filazana loza araka ny nambaran'ny meteo malagasy ho an'ny faritra rehetra eto Madagasikara. Mila mitandrina nefa ireo faritra any atsimo toa ny Fianaratsoa sy Toliary raha ny nambaran'ireo mpamantatra ny toetrandro noho ny ora mikija netiny Kanda. Maneho ny herinandro natokana ho an'ny fahasalamana sy ny fahadiovana ny tanàn'Antananarivo amin'ny alalan'ny fanadiovana ireo tsena. Tafiditra ao anatin'izany ankoatr'izay ny fanombohan'ny fisavan'ny inspecteur d'hygiène ao amin'ny BMH, ny fahadiovany ireo sakafo sy ny fitaovana hikarakarana na hitehirizana izany eny amin'ireo mpivarotra hani-masaka toy ny hôtely sy ny gargotte. Nandritra ny fisavana dia nisy ny toromarika nomena ireo toeram-pisakafoana tsy nahafeno ny fetra ara-pahadiovana izany ny hôtely iray teny Andravoangy tanjona amin'izao fizahana eny fotony izay toy mandavataona izao raha nambaran'ny talen'ny kabinetra ny tanàn'Antananarivo ny hanolotra sakafo manara-penitra ho an'ireo mponina eto an-drenivohitra. Fanady Adina. Nosantarina ny farany herinandro teo ary mbola hotohizana mandritra ity herinandro ity ny herinandro natokany tanàn'Antananarivo ho an'ny fahasalamana sy ny fahadiovana. Ny sabotsy dia nisy ny fanadiovana ny lakan-drano afovoany manomboka eny Anosizato mandra-pahatonga eny Anosibe. Omaly alahady indray dia ny tsena nisotro no ny diovina no sasana ary nandrarahana fanafody mba hamonoana ny otrikaretina. Ny toy teny amin'ny tsena Anosibe tamin'ny alalan'ny fanadiovana sy ny fandraofana ny fako zany avy eo. Mifanindra andalana amin'ny fanadiovana ireo tsena izay mamatsy ny renivohitra ireo dia natomboky ny tanàn'Antananarivo androany ho an'ity taona 2024 ity ny fijeren'ireo inspecteur d'hygiène avy amin'ny BMH ny fahadiovan'ireo sakafo arosin'ireo hôtely sy gargotte ho an'ny mponina. Tsy voatery hoe hihinana any an-tokantrano daholo fa maro ny mponina mihinana eny amin'ireny mpivarotra ny masaka ireny ka izay ny antony mba hijerena ny fahasalaman'ny mponina ampidinantsika an'ireo olona ireo hitsirika anitsy hanoro-hevitra ary raha ilaina moa dia mety handray feripetra mba ahafahana mitsinjo izay fahasalamana ara-tsakafon'ny mponina izay. Mpivarotra hani-masaka teny Ampasapity sy Anjanahary no nisantaran'ireo inspecteur d'hygiène ny fisavana ho an'ny androany ary nitohy teto amin'ity toeram-pivarotana iray eto Andravoangy ity izany avy eo. Nojerena avokoa nandritra izany na ny fahadiovan'ny toeram-pivarotana na ny fahadiovan'ny lakozia na ny fahadiovan'ireo mpikarakara ny sakafo. Misy hatrany ny toromarika omen'ireo inspecteur d'hygiène raha toka tsy feno ny fenitra ara-pahadiovana ary miverina manara-maso ny fanarenana izany lesoka izany izy ireo rehefa avy eo. Arakaraky ny lesoka hitanay zany no hanomezanay an'le fetrandro hoe satria mbola misy fanamboarana iny na misy fanatsarana atao dia rehefa avy eo zahay miteny aminazy hoe miverina izahay ka mba tsy manome fotoana izahay hoe amin'izao ny teny an'le daty fa efa fantapatatra izany hoe tokony vitana amin'izy.
toeram-pivarotana hani-masaka miisa enina eto Andrenivohitra no notsirian'ireo inspecteur d'hygiène avy amin'ny BMH ireo androany fa hitoy mandavataona ny asa raha ny fanazavan'izy ireo. Hoentina aminareo anatin'ny fitom-baovao fa tsy mbola naray taratasy fangatahana momba ny hesika kasain'ny Ankolafy Albert Zafo tanterahany eny amin'ny kianjan'Ambohijatovo hatramin'ny maraina teo ny prefektura ny polisy n'Antananarivo. Manambana ny tokona ireo mpianatra eny amin'ny université manomboka amin'ny alarobia ho avy zao raha tsy misy ny famahana ny olan'izy ireo ary notohizan'ireo polisy avy amin'ny komisariany Mahamasina amin'ny andavanandro ny hesika iadina amin'ny alatra fiara sy moto izay fanaon'izy ireo mandritra ny andro tsena isaky ny alakamisy ary ny maraina teo dia efa nahitambokana izany. Mikasany anao fihetsiketsehany eny amin'ny kianjan'Ambohijatovo amin'ny fafito ambin'ny folon'ny volana janoary zao ny Ankolafy Albert Zafy hatramin'ny androany dia tsy mbola naray taratasy fangatahana momba izany ny prefekturan'ny polisy eto Antananarivo. 5 andro meloa no fepitoana farany fametrahana io fangatahana io amin'ny mpitatana ny toerana iombonana sy ny tompony andraiky mpanjakana. Fepetrapetraky ny prefektura ankoatr'izay ny fehezan'ny mpikarakara ny filaminana. Fifehezana ny filaminana izay mbola hanaovan'ny OMC na organisme mixte de conception fanadihadina alohan'ny hanomezan'izy ireo ny fahazon-dalana. Anao sitiny ireo mpianatra nohatra ny tsy firarahina azy ireo ety amin'ny ambaratonga ambony araka ny nambaran'ny fikambanan'ireo mpianatra ny université n'Antananarivo androany. Tsy firarahina mpianatra araka ny nambaran'izy ireo ny tsy namerenana ilay vola ray alina ariary nampanantenaina tany amin'ny fiandohan'ity tao-pianarana ity sy ny mbola tsy fahavitan'ny tao-pianarana hatramin'izao ary ny fanambaran'ny CSS syndicat ny mpampianatra mpikaroka fa tsy hampianatra izy ireo raha tsy mivaly ny fangatahany. Isy ny fivorim-be ataon'ireo mpianatra amin'ny larobia izao ka iroso amin'ny fitokonana ety amin'ny ambaratonga ambony izy ireo amin'ny andro io raha toka tsy mivaly ny fangatahany. Ray mpianakaviana ray teo ampangalarana auto radio ana minibus nijanona teo amin'ny parkinan'ny kianjan'ny Mahamasina ny sarin'ny mpitandro ny filaminana amin'ny maraina teo. Lakle passe-partout nampiasaina nataterahan'ny asa ratsiny araka ny fanazavan'ny komisera Lebri Rufin Tolojara. Tafiditra anatin'ny hetsika fanenjehana mpangalatra fiara na kojakojana fiara na moto izay fanaon'ny komisarian'ny Mahamasina ity fisamborana ity. Hetsika izay atao isaky ny andro tsena ary mitohy amin'ny andavanandro nanomboka omaly. Raha pitso no hiakatra fampanoavana ity lehilahy ity satria mbola natao famitorana teto amin'ny komisaria Mahamasina androany. Any ivelany isa roa no anelanela